Salut daholo a! Androany zany a, zao anniversaire Lanto zao, de nanao sakafo kely za. Ny confinement moa zany a, de niketriketrika tato an-trano a. Ny sakafo anisan'ny tian'i Antso de vary amin'anana cheveux sur plat sy mofo akondro. Ity a de sakafo maraina. Alohan'izany a, de ndao jerentsika ny fomba fikarakarako anazy vao maraina teo. Lasa. Raikitra nanombohantsika anazy a, hanao vary amin'anana tsika zao, de tetika an'le anana. De manaraka ny voatabia sy tongolo. Tetehana atao majinika izy roa reo. Afanaintsika menaka bon appétit, dia arotsaka ny voatabia manaraka ny tongolo, manaraka eo ny anana, dia afangaro tsara, tsaromantsika izy mba hiketriketrika ao anatin'ilay vilany. Tsy adinontsika ny sauce huître bon appétit mba hampahatsirotsiro ny nahandrontsika androany. Arotsaka ny rano avo tapa-litre eo, dia andrahoina miaraka amin'ilay rony eo ilay vary. Rehefa masaka ilay vary. Dia automatique masaka ilay vary amin'anana. Loharantsika izy dia mafana. Atody rahateo efa vita avy nendasina dia apetraka eo ambony ilay vilia kely. Hiditra manaraka isika izao, hiditra ny mofo akondro potserina. Voasana ny akondro, atao anaty bol, potserina ny fourchette, asiana lafarinina bon appétit, manaraka anazy eo ny siramamy, fatra moa izay fatra mety aminareo any ny rano, aroroana tsara. Asiana atody, ny anahy zao ty atody anakiray no nataoko, dia ny levure tsy adinontsika, afangaro tsara, atao anaty lapoaly ny menaka bon appetit, dia andrasina mofo akondro. Vita ary ny ketriketritsika androany, andao ary tsika hamonjy an'le vady malalako handondona ao amin'ny chambre ao, efa mifoha zay izy ngambany. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Maman joyeux anniversaire. Joyeux mena maman ka. Anniversaire. Merci. Oui. Merci beaucoup. Oui. Bisous maman santo. Bisous maman. Bisous maman. Bisous kala je t'aime le. Ino ty? Mofo akondro. Iza nihina mofo akondro? Inona hono iza hono nihina mofo akondro de. Iza nihina sur plat? Vao mafana izao. Prendre 2 heures. Maman mandana tsotro maman hoe nanana vary amin'anana. Ino ity gamelle la alika kely. Ça fait moka fona na papa? Tam deux. Folo sasany. Folo sasany. Folo sasany. Mandeha zao ty. Bisous. Bye bye. Bisous. On va manger en bas.